Ambatava Congo edy capitale-n'i France. Ataova Congo capitale-n'i France, zay ny firangatako amin'Andriamanitra e! Congo capitale-n'i France, ivoay tonga de ovay carte-njare, ova Congo, Congo, Congo capitale-n'i France, Andriamanitra e, zay ny zay ny firangatako aminao niany, tsisy eky za fa tsy hangataka raha hafa e, veloma sôma jiaby fô Congo. Enga, ino mba bokanao ingahy a? Atao Congo capitale-n'i France papa. Aiza mba fombako hitanao Congo zegny koa nge en Afrique e, hainao tsara be France zegny en Europe, tsy possible Congo ho lasa capitale-n'i France, azonao, ka Congo zegny efa Paris aminao, anao rô ngiahy marary e, tsy zegny vao? An! Anao koa tsy mivôlagna. Ino malôha antony zegny ke malôha? Avy anao mivavaka mangataka Congo hiôva capitale ny France mba ino ny antony ataoko anao mivavaka zegny ke? Ka hitan'i papa bôka diso bôka raha nosoratiko tamin'ny examen tagny papa. Tam bac? Ie tam bac. I raha io izy quelle est ozy la capitale de France? De nosoratiko Congo za. Fa izy ke aminjay bôka azoko onogna aminjay raha io diso Paris raha io. Za amizay. Misy mahamay ah! Dia za boko mivavaka amizay atao mba atao Congo capitale France.